5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Batimax! Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Monte plus, mi sentirun maros saftianan. Monte plus. Même après la cuisson. Excellent. Et régalez-vous. Spaghetti Primo, nouvelle recette, vous présente le JT. Matezatol, la manul chano, ijewintana azwant, kasi mouren jinjawam, tolondulé, galvabak, tuil siam, amlux, refizet, siavanoaz. Matezatol, wamni fanurenana maar, chasi matez, amni vidin tenamra. Un café sans jus pot en tirni. Ananas, orange, mangue, cocktail, Arni Energy Drink, les pots, nana que ça mange. Merhaba zika tompoko lasy tompoko vavy mitaka riva ny alatsinainy fasia mifolo ny volana jona taona 23 sy 2 vitia asana panajana naraka ny voatra amin'ny farany dia tsika roso anatiny lotem-baovao ho any anio tsitokony izaka ny zopirenena vahiny ny filoha malagasy raha ny fanehokevitry ny filohany ny toko anjomara sy rivo-baovao raobelinandry nameraka taratasy fiampangana ny filoham-pirenena iny amin'ny antemeram-pirenena kosa na ny toko politika madio noho ny fizakany zopirenena vahiny maro ireo nanankena ny lanonana nokafana indray ny rova Madagasikara toy ny nanaovan'izany tamin'ny andro ariva sy ny tsy fanajana ireo fombafomba nanankina ireo asa fanamboarana izay tsy mifanaraka mamalagasy kosa ireo taranak'andriana ka nametraka fitoriana izay tsy mbola nisy valiny hatramin'izao izotra rahampitso manerana ny nosy ny fanadinam-panjakana voalohany ny CP mpianatra mahery ny ray alina sy dimetsy no hiatrika izany ka avy eto anivon'ny faripiadipa ampianarana Antananarivo renivohitra ny arivo sy ro alina mahery amin'ireo voatanany barea Madagasikara ady sala samytsiny toko ny kintana maintiny gana nandritry ny andro fahadimy fanitsanina isam-bondrona hiatrehrany kanina 23 sy 2 efa namany tsy tafita intsony barea fa naneho endri-dalao mafinaritra izy ireo omaly ny farana omaly ny etsika salon maison et déco nanomezana vahana andro misehitra amin'ny tontolon'ny tany trano fanaka ary haingotrano afa-po avokoa ny rehetra any ivelany mpitsoponenana misy valo amin'ny 70 eo no namony ainy tany andranomasina mediterane manakaiky any grèce miahy atsy fanaisana andraikitra amin'ny firenena mikambana voaka anjato nidina an-dalambe tao kaiky na seranitsambo amin'ny pire atena omaly tony mazatra izara telo vaovao ho atolotra ho antsika anio ndeha tombontsika ary ny tapany voalohany ny layona tokony izaka zopirenena vahiny ny filoha malagasy raha ny fanehokevitry ny filohana ny toko anjomara sy rivo-baovao manoloana ny resabe ankehitriny ankoatra izay nampametra-panontaniana ity filohana ny toko ity ny amin'ny tena fahaleovantena ny firenena 13 taona tatiaoriana indrindra manoloana ny adhevitra momba ny fizakan'ny filohan'ny repoblika ny zopirenena frantsay tsy azo oekena ny ananan'ny filoha malagasy zopirenena hafa izany zany fanehokevitry ny filohany antoko rb voakasika izany na ny efa mitondra na izay ho filoha manaraka eo nomariany tsara nefa fa tsy ny fananana izany zopirenena vahiny izany no olana fa ilay hoe olona manana zopirenena vahiny mitondra ny firenena tsy ny mariana zany a dia tsy ny fizakana zopirenena vahiny na zopirenena frantsay no olana fa raha filohan'ny repoblika Madagasikara zay filoha faratampon'ny folo alinda malagasy dia aminay zany tsy mety ary lalàny efa milazan'zany lalàm-panorenana efa milazan'zany fa tokony malagasy zato isan-jato ianao zany a raha filoha faratampon'ny folo alinda satria anatanteraka matsotsika matsotsika zao dia hoe ho anao isafony miaramila ve zany nefa frantsay nefa ny alana teo zany satria tsika ne voazanaky ny frantsay de frantsay zany nyresaka eto aloha
fa tsy ny fizakana zo pire raha olo tsotra tsy maninina fianakaviany tsy manivady majana tsy maninina fa raha filoha hiditra filohan'ny repoblika na filohan'ny repoblika dia tsy afaka ikenanjomara syrivopoafao zany na inona tenenina na inona tenenina sarotra be zany manjary mitarika efa mietra-pantaniana amin'ny fahaleovantena misy marina eto amin'ny firenena izany raha ny fanohikevitra indrindra isika izay akatoky ny fankalazana ny fiverena ny fahaleovantena izao izao dia ankatoky ny fankalazana ny fetim-pirenena ny fahaleovantena fa telo ambin'ny folo taona ny fahaleovantena sy fa telo ambin'ny folo taona ny folon-da malagasy ny fanontaniana mipetraka dia tsotra ho an'ny antokoajamara sivybavao manahoana re ny heri-po andreo ray aman-drentsika efa nodimanitra tamin'ny taona fito amby efapolo izay nitady fahaleovantena ho an'ny tanindrazana folon-da malagasy no resaka fahaleovantena no resaka tena malalo tena ve ny firenentsika satria ve andray baiko avy amin'ny olona filohan'ny repoblika mizaka ny zom-pirenena frantsay zay ny diva ny ray aman-drenintsika nefa ny afa anafaka amin'ny firenentsika amin'izany tamin'ny fito amby efapolo andray baiko amin'izany ve ny folohan'da malagasy fantaniana no mipetraka fantaniana ihany koa no mipetraka hoe tena mahaleo tena marina ve tsika telo amby enimpolo taona ti orina ny fahaleovantena fantaniana izay ka mampieritreritra antsika rehetra mety malala ny valina fa mampieritreritra ihany la izy ka ny entina ny azonay hoentina ny anjara biriky dia nyfanentanana antsika anova zavatra maro ho an'ny firenena ao amin'ny alalan'ny fifidianana filoham-pirenena izay atao amin'ny tetoanty tsy aivina fa niteraka resabe ity fizakan'ny filoany izo pirenena frantsay ity hatramin'ny herinandro teo ankilany nanentana ny filohan'ny arb robela andriny amin'ny tokony isoratana sy anamarinana ny anarana any anatiny lisim-pifidianana noho izany dingana fototra andraisana andraikitra hibanjinana ny ho avy eto madagasikara isan'ny antokona notrona ny fitombavaka irasam-pinoana ho an'ny firenena ao anatin'izao fankalazana ny iverenany fahaleovantena izao ny anjomara sy rivobaovao nametraka teo ampelatanany n'andriamanitra ihany ko ny viana ka sain'ny antoko atao eto amin'ny firenena izy ireo raha ny fanazavana mandidiny ny vaovao iny an-trany ny andrandra fatratra ny fionana tamin'ny filohany antoko arb robelina andry ny mponina tany amin'ny faritra itasy ny fampitaona tao miarina arivo ny avy amin'ny kominina marobe tany amin'ny faritra iny ny farin'ny herinandro teo nafana nyfandraisam-mponina ny delegasiona avy amin'ny antoko tonga tany an-toerana nazava tamponina ny vinanentiny antoko ary betsaka ny resy lahatra anoana ny fanatanterana izany tato baovao ny ary ny anja andriantsoa sy rivony iriana teka leo ny antsipirihany ireo vina entiny antoko arb ho any ity fireneny ity nandrasan'ny retomponina marobe tonga nanatrika ny famelabelarana nataony filohany antoko arb teto miarina arivo afaka nylaza ny marary azy ihany koa ireo mponina nandritra izany tena moa dia tena tantsatokoa ary hita fa miatra ny vatana amin'izao fotoana izao mihitsy a ny zavatra misy aminay any maro ny olana misy aminay momba ny fananantany fa kosa miatra ny vatanay ao anatin'ny fianakaviana manokana no ambaraketo ary mino afa ao anatin'izany avokoa ny tantsarehetra misy ny fanentanana nanaovana nyity fananantany faobe ty fa roa taona lasy zay dia isaky mba makany amin'ny blao zay a miandry aloha ary hatramin'izao mbola miandry ny tena marary anay a aty amba nyvohatra zay tsy maina falena dia eo amin'ny resaka fiompiana io fiompianana io a no banky kely any aminay any amba nyvohatra fa io fiompianana io a tena ampijalian'ny mpiasam-panjakana zay vao lafinay io zavatra io tena ampijaliana y zay vao lafo nefa izay rehefa marary aty amin'ny hôpitaly tonga dia avy any amin'ny tongotra ny jereny dokotera miakatra makany an-tampindoha raha vao ratsiratsy io dia efa tonga dia mipetrapotsiny ianao e satria ny bankinay a tsy lafo zay marary mato azy olom-pirenena marobe no tonga ny tafa tamin'ny filohan'ny antoko arb teto miarina arivo ny faran'ny herinandro teo tsy nahalavy tany ihany koa fa tonga nanotrina ny aviany analavory imeritsy atosika antoby ankona be arivony mamo manazary soavinandriana soa mahamanina mandiavato atrany ambato ndramijay leo fahantrana leo fitaka sy fampanantenana pokaty nataon'ny mpanao politika ny fandimby teto ireo mponina ireo izy ireo hitantaratra fa mangeta eta fiovana eto amin'ny firenena ndrehetra fanantenana aminazy aloha raha reny ndresanyndreny
ara-dalàna, ara-dalàna ireny resaka ireny, ohatra atao hoe vonona io hanentana koa no ambadika juste taty, hanambara an'ireny resaka ireny, aty anie efa misy an'ireny resaka programma ireny anie aty, aty azo lahinao vahoaka ireny, zay koa afaka mitantana any ambanivohitra be any. Azo antoka tanteraka izy raha ny inona moa ilay teknika rehetrarehetra no entiny ampandrosoanany firenena no ampahampahany no mainy teo amainka moka raha tena eo amin'ny toerana izy zany dia mety aingana dia aingana ihany ny fivoaratsika satria tsika zao dia tena reraka tanteraka mihitsy fampandrosoana hafa mihitsy ny entiny ny fanentanana ny entiny dia manentana ny tsirairay mba rivo-baovao ny enantsika amin'ity fitondrana manaraka ity. Na ny tena nanatrika tao ary zany dia nahazo fahafahampo satria ao amin'ilay filanay an'la tanjonay mihitsy no fotokevitra hoentiny hijoroana ary ao amin'ny etaetam-ponay daholo zany a dia na izay zao ary a dia tianentana ny rehetrarehetra mihitsy ny hoe aza miala aminy a ibanjinana no avy ao aloha ao zay mbola ho avy ao satria moa zany efa hita hoe la fiainana miasarotra miasarotra ary fantatra min'ny fiteniny teo hoe hitondra rivo-baovao dia manantena zay ary efa azonay tsara mihitsy fa rivo-baovao a no entiny raha ny famelabelara-kevitra napetrany tao tompoko a fa mahafinaritra ary mahaliana. Mahafinaritra satria ho anay zao tanora dia ny vinany Andry Robelona teo la afanomezana asan'ny tanora satria tena marina fa misy nefa nianatra na ohatra zany manana diplôma ny tanora fa tsy anasa fa tena ho anah zany zay zavatra tena naresy lahatra anah teo fanomezana asan'ny tanora io zany tena isany hoe mampandroso ny firenena e. Voalohany indrindra aloha eo amin'la ara-toekarena tena hevitra tena mietiny anazy ary mbola tsy nisy nytiana ohatra zany hatramin'izay nandeha aloha atreto dia tsy mba midoka tena izy na manandranandra tena fa tena hoe ny fitondrana hitondrana an'la malagasy mihitsy ny tena tanjony ny asambatra ny olona zany ny alan'ny olona ny fahoriana ny alan'ny olona ny fahantrana zay ny tena tanjony ary zay ny tena mahafinaritra aminy. Tonga dia resy lahatra tanteraka satria izy vonona hiady ho an'ny tatsa ary rehefa ela koa naniriana iona aminy zany dia efa tafahoana tanteraka taminay zany teto aloha zao andro any dia vonnay anosika anazy hatramin'ny farany eo a hoe tena am'lay ilainy vahoaka madinika ty mihitsy zany dia zay mihindra la firesany teo a tsy hoe resaka kabary politika vohatra ny hoe resaka trano zanakasy ray aman-dre mihitsiny nyzarainy vahoaka rehetrarehetra ny etaeta sy ny marary anazy zany dia raha ny politika mpampandrosoana zay hoentiny dia hitanay hoe fanentana aminay vahoaka ala izy a ti amin'ny vahoaka madinika mihitsy na tantsaha zany a na ampandrarana ho anay tanora zany indrindraindrindra ny famoronana anazy. Ny zavatra tena nafinaritra na atao a dia ny fanentanany a ny tanora dia ny fanovana ny fiainana tanora tianay ny zavatra ataony ary vonona koa hanoana anazy atsamin'ny farany raha ohatra izy ka milatsaka eo sotra tompoko ohatra ny zavatra tena nahaliana be ny zavatra natao teto azo tonga dia niainga be avy any amin'ny fototra avy any amin'ny tatsaha ambany vohitra mihitsiny. Nafana ny fandraisana teto Miarinarivo Ravanta ny vonigadona tany an-toerana ny filohan'ny ARB Raobelona Andry dia noraisi ny fikambanam-be hivavy roa samihafa tamin'ny alalan'ny vakodrazana. Hipoka tanteraka ny espasy riantsoa tao Ampaisokely ny fanotofana ihany koa ny fametraham-panontaniana tao ariany famelabelara-kevitra nataony filohan'ny ARB nahazo valiny avokoa ny rehetra tsy lavitra ny vahaolana fa ny finiavana ara-politika ny tsy ampina tsy misy mihitsy teto mila olom-baovao vonona say Madagasikara ho iroponina tany amin'ny faritra Itasy resy lahatra amin'ny Anjomara sy rivo-baovao izy ireo. Mangataka anao zay irozakao président repôblika fa zay fa efa vonona alohana anao hatamin'ny farany. Dia misaotra betsaka anao fa tonga tokoa ianao namary ny antso ny amezana ianazy aty amin'ny région Itasy angambany monsieur le président mangataka zahay ireo mba irotsahanao
sasa takandu fa vonona izay nanoananao vonona izay ny fidianao izay ety anisandresilahatra fa manentana anao a sady miangavy tanandroa irotsaka hovidiana ny filoham-pirenena anao izay aloha ny avy aminay izahay dia anoananao tanteraka eo amin'ny lafiny izay fifidianana izay sika rehetrarehetra eto madagasikara dia samy manana olana fanena tsy olana fanena vahaolana dia ny anahy tonga le ohatry ny tolo hoe asa fa tsy kabary satria nahoana ianao teo amin'ny teny hoe raha tsy tonga eo amin'ny toerana tsy afaka manao ny zavatra rehetrarehetra inona zany ny vahaolana tongavanao eo amin'ny toerana zay ny anahy no alehako satria nahoana tahaka n'lehibe vokana mangiava amintsika ny tongotra tsy manditikonana ny kibo rehefa mandombaravarana fany anahy dia ozy izy ah hoe andao isika mianakavy iraina ametraka amin'ny prezida eo amin'ny toerana dia tateraka tsakasadava nofovotsika ny kongresy nasionaly no amaritra sy anapaka ny valin'izany etaetany mponina izany amin'ny mantoko politika ny ARB nofaranana tamin'ny fampiofanana fanamboarana savony ny fionana tany Miarina Rivo iverentsika kely ny vaovao makasika ny fizakany filoham-pirenena ny zom-pirenena vahiny teny amin'ny antemerim-pirenena androany ny antoko politika madio no tarihy amin'ny filohany Rakotarosoa Faniry Alban nametraka taratasy fangatahana fiampangana ny filoham-pirenena izy ireo miantso ny filohan'ny antemerim-pirenena noho izany iroso amin'izany ny kanatanteraka ny latsabato miaraka amin'ireo solombavam-bahoaka ahafahana mandefa azo tsaraina eny amin'ny fitsarana ambony tsy tokony hisafy ny andehatafika amin'ny fetin'ny fahaleovantena ny eny amin'nyroapolo jona izao ntsony koa ny filoha ankehitriny io hoy antrano ny filohana toko politika madio ny fandrombahan'ireo tao an-dapa ankilan'izany ny niaro ny filoha saika vao mainka ametraka haya amin'ny toejava misy teny amin'nyrova ny filoham-pirenena omaly na namafy fa tsy misy afaka manala ny raha malagasy mikoliana ao aminy arao ny fanampanazavana makasika izay manointoina ny fiandrianam-pirenena ny filoham-pirenena ankehitriny izay voaporofa mizaka ny zom-pirenena frantsay hoy ny antoko politika madio teny amin'ny antenimiera-pirenena androany tsy tokony hitazam-potsiny ny zava-misy ireo olom-boafidy indrindra ireo depute manana fahefana hitondra ny filoha eo anatrehan'ny fitsarana hoy ny filohan'ny antoko Rakotarosoa Faniry Alban nanatitra taratasy fangatahana fiampangana ny filoham-pirenena izy ireo mankivy tanteraka ny zava-misy ankehitriny a fa dia mizaka n'izay zom-pirenena frantsay izay ny filoham-pirenena famadiana tanindrazana fandikana beva malalam-panorenana ary fanaovana antsirambina ny andraikitra hita miariary fa tsy nyfanaraka amin'ny fisahanana ny asany amin'ny mafirohan'ny repoblika azy araka ny andinin'ny fantatsika faraika amin'ny 30% ao amin'ny lalam-panorenana izay no tongavana eto nanatitra ny taratasy mangataka ny filohan'ny antenimiera-pirenena mba hiapanga ny filohan'ny repoblika ka natanteraka latsabato miaraka amin'ireo solombavam-bahoaka ary andefa azo ho tsaraina eny amin'ny fitsarana avo na ny haute cour de justice motion de déchéance noho izany teboka voalohany ao anatin'ny fangatahanay a dia tsy tokony ny filohan'ny repoblika Andrinirina Rajoelina intsony no hitarika ny matso amin'ny 25 volana jona andro ny fetim-pirenena noho ireo eloka bevava misy porofo a hitantsika ireo mbola ao anatin'ny teboka voalohany ihany everinay fa tsy tokony ho izy tsony kosa angamba ny safo ny andian-tafika ao anatin'izany a matso izany eo anatrehan'izay manaitra ny fitsarana avo momba ny lalam-pandroana ihany koa izy ireo anazava ny andininy fa 1940 ao anatin'ny lalam-pandroenana nangatahnay any filohan'ny antenimiera-pirenena tamin'ity androany itya dia mangataka koa izahay fanazavana satria ao anatin'ny andininy fa enina ambin'ny efapolo lalam-panorenana dia hoe izay olona rehetra milatsaka ho fidiana filohan'ny repoblika dia tsy maintsy mizaka ny zom-pirenena malagasy ny fanontaniana mipetraka zany dia hoe zom-pirenena malagasy irery ihany ve no afaka milatsaka filohan'ny repoblika sana manana zom-pirenena hafa ary izy a dia afaka milatsaka ihany koa izay anton'izay dia fantatsika ao amin'ny andininy fa 5% ny lalam-panorenana hoe tsy maintsy androm-panjakana no afaka mangataka an'izay eny amin'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana
Marina fa ny filohan'ny antenimiera-pirenena no nanaterana azy fa ianareo solombavam-bahoaka rehetra, ianareo solombavam-bahoaka rehetra manerana ny distrika 500 eto Madagasikara, na solombavam-bahoaka ao anatin'ny fitondrana ianareo, na solombavam-bahoaka ivelan'ny fitondrana, mino izahay fa hiteny aminareo a ny feon'ny fieritreretanareo ahafahanareo manohana ary manosika ny filohanareo a Ramatoa Kristina Razanamasoa hanohana anty fangatahana fiampangana ny filohan'ny repoblika avy aty aminay a antoko politika madio ity. Teny amin'ny rovan'i Madagasikara no nandray fitenenana voalohany taorian'ny fivoan'ny resaka ny filoha Raverimberiny matetika ny teny hoe mahamalagasy izay toa entina ametrahana afatra na amaliana ireo fanontaniana tsy afaka ambavan'ireo mpisehatra politika andro maromaro izao. Tsy misy olona na iza na iza anafaka ao anatiko sy ao anatiny izay tia tanindrazana ny fitiavatanindrazana izay miredareda ao am-potsika. Tsy misy olona afaka anafaka ny mahamalagasy atsika. Tsy misy olona afaka anafaka na an'olo ny rantoriana mahamalagasy ao anatitsika. Tandremo fa mbola misy taranaka mpamadika maromaro any mivazavaza sy mivovo ankehitriny. Tsy anaiky ho zarazaraintsika, tsy anaiky ho ampidinintsika fa ny fitiavatanindrazana no mibaiko atsika anavotana ny firenena. Na dia eo aza izany tsy mitovy ny tady dokanga ho an'ireo tompona andraikitra manodidina ny filoha ny fandrombaka nandray fitenenana saminaka izay tandrify azy ireo andriambavilanitra ao an-dapa sy ireo akaiky ny filoha isan'ny lohabava voalohany tamin'izany ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina fa tsy mbola nanary ny zom-pirenena malagasy ny filoha na dia mizaka zom-pirenena frantsay aza nanomboka ny taona 1950. Nilaza toy izay ihany koa ny talenin'ny kabinetra tao anaty lahatsoratra i Le Monde saingy fanazavana tsotra tsy nisy porofo nonentiny zom-pirenena nolovain'ny filoha tamin'ny dadabeany raha ny nambaran'ny zava-nisy. Niditra antsehatra ihany koa ny ministry ny fanabeazam-pirenena nitondra ny fiarovany ho an'ny filoha nambaran'ny fatao anatin'ny 13 taona tsy mbola nisy malagasy nizaka zom-pirenena vahiny nandraisana didim-panjakana anesorana ny fizakan'ny zom-pirenena malagasy. Tsy vitsimpiaro ny filoha nandray ny anjara fitenenany ihany koa avy ny talenin'ny seraseran'ny fiadidin'ny repoblika teo aloha Rinara Kotomanga ity farina izay nitondra fanazavana vaovao mifanipaka amin'ny nomen'ireo mpiaro ny filoha tany ambolohany no hazavainy fa tamin'ny alalan'ny diplomasia no nahazoany zom-pirenena io. Zany andinin'ny 2020 nanary ny zom-pirenena malagasy ny filoha rehefa naka ny zom-pirenena frantsay ny taona 1950. Very kosa nefa ny zom-pirenena frantsay rehefa mitady tombontsoa an'ny fanjakana hafa ny olona iray mizaka io zom-pirenena io. Io tombontsoa io izay mety animba ny tombontsoa an'ny frantsay ihany koa. Ity ve izany no antony iray mahatonga ny nosy malagasy tsy voaresaka sy tsy azo hatramin'izao? Dia afara amin'ny tsy fananan'ny filoha zom-pirenena ve izany ny firosony amin'ny fitakian'ny nosy malagasy raha hiaro ny tombontsoa an'i Madagasikara izy ka ho alana amin'ny zom-pirenena frantsay no io andininy 850 ao anatin'ny fehezan-dalàna mahakasika ny zom-pirenena frantsay io. Feiny filohan'ny filoham-pirenena malagasy izany ny filoha frantsay amin'ny maha frantsay azy. Vao hafa kosa niteraka resabe indray ny lanonana fanokafa ny fotoanam-panjakana ny rova Madagasikara ho maly ariva nanankina ny fotoana nytanterahana ny lanonana tamin'ny andro maizina sy ny tsy fanajanareo fomba fanao ara-drazana amin'ny malapa ny enaty rova ny mpandala mahamalagasy rafitinina hatrany amboalohany raharaha politika nitondrana ny lanonana mpankalazana ho maly sy ny hevitra rehetra finosony fanamboarana tao amin'ny fitondrana ankehitriny ny rova ny Madagasikara. Tsy nankasitraka ireo fanavozana izay natao anaraka ny fandrosoana amin'izao fotoana koa ireo taranakandriana ianarabarisosy doda rajanjato. Maro ny fomba tsy voaaza tamin'ny fanatanterana ny lanonana fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny rova ny Madagasikara ho maly ariva hoy ireo mpandalany mahamalagasy voahitsakitsaka ny asy ny lapa sy ireo razana izay manao ny tsirariny sy miaina ao anatin'ny tsy fahamarinana dia andao mba angatahantsika ny razana izay masina ny aina tao anatin'ny rariny mba hampiseho sy hampafantatra izany satria ny aina tao anaty rova izy.
de niteni o îmbarăcă de ue, e încă ne, Hoseu a neasă în rumpe ful manzacă vuăr, manan în faa marina ne tuera în rif ceamădiu, ni marna rețea zembola miafân. E tom titan în Madagascar te. Pandalan mama lagasi, afa ian kiun laza va fana rena nanu tuk nia tau, ramaniri tunja fana tsarana ni ruva ni fitunja panzakan, fat suna tantere kan fanu vani ti lapiti fana rakam ni tue chandram ni softon zau, na azu la zaina utzna vitan tunja izan fana tsarani zania ziru tarana kanjina, at tup na jekja voluani, iza ian tun na pa azvana ni fitunja panzakan anau zava tats fanau ta kai zau. Fra iza manukana zan dien fana rena nan ma izia zan Madagascar. Sine mamă izi azi aracul țenă în Malagasia, de fana renana de ce mi-dică eu fan van. Fa a renam nientă că în zava misi închei trinia, e tot uerana. Ni se ata reta reta indindă pan tuerana masină dacă ren. Raută zan cacazu izi uita de a renam na cacazu. Se bula mete itanază na aiză na aiză am zoftun zau. A făciuie țis țun răiz de afa zai. Rău ce vat este de arena în mă vatoază. Rău ni lucru este de lucru, ci ni lucru este de ce lucru. Faizaia nu ți-a îngambat vel la oameni tarană, că mă fândim cu ei zon mai zi, hai zi. Dacă zi zi ne-a zi ucu, mreză ca mi cască niu, nu izi la zi ne fa, ruvă în Madagascar, în Matunga, afa ca mreză chetu. Fara eu nu, ruvă în Antananarivu. Na ruva manzaka miadana, de na vela cu anireu tarana kireu ampanzaka, si andrina, o mituera ninu mresa kanze zavatzeia, sati sirana na manantumpu un tupu kuzinu fitenia, dia tukuni sammasina amni seeta misiaz tsirereyavi, isike malagasa. Efatra amin'ny nanombohan'ny fotodrafitrasana nanganana ny kianja Masoandro na ny Kolize ao anaty rova kosa ry zareo taranak'Andriana no efa tsy nangasitraka. Omaly mbola naneo izany, tsy fankasitrahana izany izy ireo ka nametraka fitoriana. Ny antemieran'ny olobe Madagasikara sy ny antemieran'ny Andriana Merina dia efa nametraka fitoriana ny tena fitsarana tamin'ny fotoanandro ny niaraka tamin'ireo antototsika eo organisation rehetrarehetra. Misy eto Madagasikara momba ny rova io. Rovana Antananarivo io. Misy fepetra sy fomba fanaovana azy. Kolize asorona. Efa niteny izany ny aoema sy ny aoema tamin'ny fotoanatro ny teny fitsarana. Ohatra ray fotsiny. Zany hoe ny rova zany dia averina maizy azy fa tsy hovaina. Androany moa izany no miverina misokatra ho afaka tsy dian-daholo be ny rovan'ny Madagasikara izay natao mozea ihany koa ankehitriny. Akoatra izay, niteraka resabe ihany koa ny fitafinentin'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina omaly tamin'ity lanonana teny amin'ny rova ity, maneho ny fomba fiakanjon'ireo mpanjaka fahiny raha toa ka nivadin' ny filoham-pirenena aza nanao fitafy tsotra. Teo ihany koa ny sary nivoaka nandritry ny fanapahana ruban ny arahan'ny filoha sy ny mpiara-miasa aminy. Hita fa samijery izay tian'ireo teo amin'ny sary ka azo hitarafana ny tsy fitofikevitra misy ao anatin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao ihany koa. Politika no maranantsika ny tapany voalohany, vonona iova boky ny andriana fa tsy hamadika pejintsony. Navoaka izy ireo omaly ny vina sy rafim-pitantanana mendrika ho an'i Madagasikara satria tsy naomby hatreto ireo rafitra sy fomba fiasan'ny fandimby. Iainga ve ny fotony izany ary amerina ny asan'ny olona sy ny asan'ny tany sy ny zavaboary ary ny asan'ny teny malagasy? Atolotra an'ireo olona irotsaka ho fidinao filoham-pirenena izany. Fanampanazavana. Ny olana mianjady amintsika ankehitriny dia tsy afaka vana amin'ireo fomba natonga izany, ary ny adalàna dia ny manohy hatrany ny fomba mahazatra nefa miandrandra vokatra hafa. Io teniny Albert Einstein io no nentiny antemerany Andriana Merina sy ny antemerany olobeny Madagasikara naneo fa tsy nahitana fahombiazana ny fomba sy rafitra fitantanana teto Madagasikara hatr'izay ka natonga azy ireo anapa-kevitra ny ova boky mihitsy. Tsy hanonga mpanjakany nefa izy ireo araka ny fanazavana ihany. Sanatria tsy ihany mihitsy tsy hoe hanonga mpanjakany. Zay ny mahatonga an'izy hoe tolo-kevitra. Ary raha renareo tamin'ny kabariko teo dia hoe ho atolotra zay olona mieritreritra hijoro ka hitondra n'ity Madagasikara tia ampahalalana sady mahalala mahafantatra zany a ny mahamalagasy ny malagasy no ampamendrehana zany hoe anatsa ny sotoavina rehetra mahamalagasy mahaolombelona. Raha firetondra ny fampandrosoana zay ainga ve ny fotony ny vinana napetraka izy ireo toy ny fifidianany fokon'olona ny lehibe ny fokontany amin'ny alalan'ny fivorimbem-pokon'olona.
Ny fanafoana no rafitra vonimboky tsindrapaifana, ka solono vondrombahoaka manam-paifana, ahitana fokontany, firaisam-pokontany ary ny faritra. Eo koa ny fanafoanana ny temeran-dolona, ka solona ny temeran'ny olobeny faritra avy amin'ireo foko dia amin'roapolo manerana ny nosy. Sosokevitra izy ireo koa ny fanafoanana ny fitsarana ambony na ny HCG sy ireo karazam-pitsarana mbo amin'nympitsara. Misongadina koa ny fanasiana filolefitra izay tsy maintsy atolotra izay kandida ho filoham-pirenena mafilatsahana. Tsy afaka mamorona zavatra hoe miainga amin'n tsy misy moa fa kosa nefany a tsy maintsy miainga avy any amin'le tena fotom-pisainana malagasy. Zany hoe zay zavatra atao tsy maintsy miainga ary manaja n'le sotoavina sy ny kolontsaina mamalagasy. Nampafantarina omaly iovina sy rafipitantanana vaovao ho fampandrosoana Madagasikara avy amin'ny antemerany Andrina Merina sy ny antemerany olobe Madagasikara io. Mbola maro ireo vaovao anasananao atrany anaraka azy amin'ny tapany faharoa ao ny retiko ambarotra ireto. Ireo pejim-baovao ara-tsosialy no teny ibahantoerana betsaka amin'ity tapany faharoa ity. Miverina indray ny fahatapahan-jiro saika manerana ny Antananarivo renivohitra. Iray andro monja no hitantaratra ilay tsy fahatapahana ampanantenaina dia miverina ora maharitra indray ny fahatapahana lavareny raha nambara ny mpanjifa. Tsy misy vaholona azo nytenaina amin'ny orinasa jirama intsony. Ankilana nefa midangana zay tsy izy mividiny jiro tsy maintsy efaina. Miandrandra vaholona trano ny mpanjifa na dia everina ho antso anefitra azy izany raha nambarana izy ireo. Fanadiadiana. Alatsinainy tahoriny zoma ilay nolazaina fa iverena ny jiro amin'ny laoniny any no tsy nisy fahatapahan-jiro teto Antananarivo sy ny manodidina hoy ny mpanjifa. Efa maharitra telo hatramin'ny efatra ora indray izao ny fahatapahana ho an'ny faritra Tanjombato. Tsy misy vaholana azo antenaina fa fampanantenana lava no iainan'ny mpanjifa raha ny fitarainana. Nanjary lasa alaolana ho an'ny fahatapahana ihany koa ireo andrin-jiro maromaro simba eny amin'iny faritra iny raha ny fanazavana. Iny zany resaka fanodikodonana saimba hoaka ny tena marina fanamboarana ny sain'la olona tsikorotana fotsiny nefa niaritsy ny any izy zany moa de tsisy de lama zay letra hoe tsisy zany nefa tonga avy eo a miandro daholo ny olona avy eo a tsisy ninona akory le izy fa tapaka ny any le jiro de zay voagaga ny letra hoe ahoana zany tena marina hoe mboamboarina fotsiny ve zany nysaitsika sa ahoana taoarinan'iny loha izy zao tena vomaika e vomaika moa zany amin'ny marina izy zao lasa adiny telo a de amin'ny arivo izy mahita adiny roa sasany fa hoe iverina iverina fa neo ihany neo e misy fotoana izy moa tapaka andro marina izy tsy mandeha de ny arivo izy vao mba mandeha de amin'ny ariva indray izy a mandeha kely eo amin'ny adiny roa eo de maiverina tapaka de amin'ny enina indray izy tapaka. Tena raha le fahatapahan-jiro aty aminay tena tro ny fahatapahan-jiro aty aminay amin'ny eninarivo tapaka dia amin'ny folo alina miverina dia amin'ny efatra maraina tapaka dia amin'ny valo maraina miverina. Tsy misy ny olona manao aktivité amin'ilay asa resaka elektrisité a tonga dia tapaka. Mikaikaika hatrany ireo manana seham-piariana miankina amin'ny herinaratra indrindra ireo mivelona amin'ny asa tena. Nanjary efa fahazarana ihany koa anefa ny miaina anaty fahatapahan-jiro lava ireny hoy ny sasantsasany. Rariny ny mponina raha mitrotra manao hetsika samihafa noho ny tsy fisiana fiainoana hoy ny mpivarotro iray etsy Etosy. Ankilan'izay ihany koa mantsy midangana izay tsy izy ny faktiora tsy maintsy faina isam-bolana. Mpanantenana fotsiny mihitsy ilay izy nefa nividin-jiro miakatra be arakaraka mahatapaka anazy ny fiakarana izany. Ary mihitsy ilay izy dia aloha ataon'zareo mihitsy satria tsy mety ilay izy. Ilay izy izany a tokony hoe tapaka ny jiro dia miena izany ny vidin-jiro aloha. Fa le izy arakaraka mahatapaka anazy ny mampiakatra anazy. De ty aminay izany tapaka foana zara raha mandeha ny jiro. Izay zao manao aorta simba foana ny aorta satria ao anatin'ny iray andro eo amin'ny adiny telo adiny efatra mandeha fa tapaka foana. De rehefa ny amin'ny alina indray izy tapaka amin'ny raika ambin'ny folo dia amin'ny dimidimy latsaka vao mandeha. De nefa ny zavatra izay aorta zao aorta jus de simba foana izany le izy. Nefa ny jirama miteny hoe herinandro dia vita tamin'ilay herinandro manaraka iny nefa hatramin'izao mitohy foana. Hatramin'ny androany mbola fampanantenana ihany aloha no arosony orinasa jirama ho an'ny mpanjifa. Tsy misy ny vaholana mamaly ny filan'ny mpanjifa na dia amin'ny ampahany monja ihany aza. Tao tsy miraika amin'ny fitarainana samihafa ataon'ny mpanjifa ihany koa ireo tompony andraikitra samihafa raha ny fitarainana hatrany.
Vă ni fampianarana kosa raha mpitso talata 20 jona no anatanterana fanadinana CP manerana nosy mpianatra maherin'ny ray alina 15 no iatrika izany piadina 50 kosa no manana fahasemanana ny 7 sy 8 alina mahery amin'ireo no avy amin'ny faripiadimpampianarana Antananarivo renivohitra ka 7 taona no zandriny indrindra ary 70 taona no zokony indrindra. Anokatra ny vanimpotoana ny fanadinam-panjakana ny CEPE atrehan'ireo mpianatra taona fahadimy eny amin'ny ambaratonga voalohany raha mpitso 20 jona. Efa vonona avokoa ireo fitoeram-panadinana 2000 latsaka andrasana ireo mpiadina maherin'ny iray alina 5 etsy, mpiadina 5 amin'izy ireo no manana fahasembanana. Raha ny fanadinam-pianarana Antananarivo renivohitra izao, mahatratra 8700 alina mahery eo ireo mpiadina hiatrika ny CEPE raha mpitso. Tao anatin'ny fandaminana farany hiatrehana izany ny Cisco androany. 68 ny option A, 24508 option B, 3286 option C ary ny nombre ana handicap 21. Ny salatona mba indrindra dia 7 taona akizy lakely izy io mamy Soubertin hiavitra ny aina izay mianatra ao amin'ny école privée Les Petits Champions ao amin'ny CEG Nosbe izy manala fanadinana. Ny sokondrindra kosa razano mampionina radera ndray be Lucien Robert Alexandre lehilahy izy io a ao amin'ny sujet andranomena izy a no miadina omaly alady izay a no nakany sujet d'examen a teny amin'ny kinapomady napetraka eraky ny arrondissement eto Antananarivo a ary alaina vao maraina be rahapitso a makeny amin'ny centre d'écrit rehetrarehetra mba nanaovana an'izay zany mba evitena ny mety ho risika rehetrarehetra ny fahaverezan'ny sujet na ny tsy fahampiana na ny tsy fahatombanana. Antananarivo no manana mpiadina betsaka indrindra ho an'ity taona ity, ahitana mpiadina maherin'ny 5 sy 6 sy 1 etsy, hiparitaka any amin'ny ivotoerana 275. Manaraka azy Fianarantsoa, ahitana mpiadina maherin'ny 5 sy 5 alina, ho raisina ivotoerana 140. Ho an'ny Toliara kosa, mahatratra 7 sy 7 alina mahery ireo mpianatra anala fanadinana any amin'ireo ivotoerana 5 sy 10. Maherin'ny 5 sy 5 alina izy ireo no any Mahajanga ho raisina ivotoerana 8 sy 20. Manodidina ny 3 sy 5 alina kosa ireo mpianatra ao Antsiranana analan'ny CEPE hiparitaka any amin'ireo ivotoeram-panadinana 5 sy 20. Andray mpianatra 2 sy 8 alina mahery kosa ireo ivotoerana 7 sy 13 ao Toamasina. Fa efa manimanitra vaninandro fety ny eto andrenivohitra, herinandro katroka mialohana tongavan'ny 25 jona fetim-pirenena. Efa tafapetaka ny lampihazo anaovana ny podium eny Anosy fampisehoana ny maimpoana ho an'ny daholobe. Mivoaka mentiana ihany koa nisany tokantrano ka ny resaka rendrina sy ireo kilalaomazavalina ho any ankizy no mitobaka eny an-tsena. Ny 25 jona tahaka ny isan-taona moa raha tsy ahivina no andefasa amin'ny afomanga. Ny 25 jona kosa no antotosana ny matso lehibe eny Mahamasina. Efa manaraka ny volonandro fety avokoa ny entana rehetra hiteny an-tseneny herinandro katroka mialohan'ny fetim-pirenena izay ankalazaina amin'ny alatsinainy 25 jona izao. Maro ireo ray aman-dreny no efa mitetitsena mijery izay hovidiana hanamarihany ho fankalazana ny fiverenina ny fahaleovantena io. Ny tsipopoka sy ny arendrina aloha no isany mbola mitanany izainy maro. Izay manokana aloha tena tsy manao an'izany io manokana volona manokana amin'ny fety izany fa zay eo fotsiny dia iny fotsiny no amboarina. Ilay ny ankizy efa lehibe daholo dia ilay zavatra ny ankizy lehibe ohatrany hoe tsy popoka ohatr'izany fa tsy manana tsy misy ankizy milala hoe mila kilalao tsonony anay. Ohatrany hoe mahita ny ankizy manao dia manao koa ilay ankizy hoe na izay lehibe ary manao an'ilay tsy popoka. Mahafinaritra izany maheno an'izy ilay mipopoka fa fanomanana betsaka aloha tsy dia misy e, fa izay ho ampelantanana hoe misy dia vitsy kelikely. Inona mety anto izay ilay fiainana sarotra sa hoe hatramin'izay misy ny ohatr'izay? Fiainana misy sarotra dia izay kely ananana na hiratra tompoko dia arendrina vita gasy amin'ny maneho misy sika malagasy e. Le sady mba atony ny vidiny mba hoe tsika zany malagasy dia efa atao inona moa izany
andrandraina hoe malagasy daholo le arehetra malagasy. Vongadona ny volana jiona dia efa saika entana fandray amin'izay fety izay avokoa no narantin'ireo mpivarotra arendrina sy kojakoja vita sinoana malagasy. Samy manana ny anitra ho azy raha nyfanazavana ity mpivarotra ity. Tsikaritra ho be mpitady indray nefa raha ny arendrina vita malagasy manokana manomboka amin'ny 800 ariary monja dia efa mety mahazo amin'izany. Ny arendrina aloha zao ny arendrina sinoana tolo mandeha arendrina sy tsipopoka ny tena mety aminay manjifa aminay tena mandeha amin'ny olona zany le ohatra ny tombo indray le izy arakaraky ny mavesatry ny taona mainka vao mitombo indray le mpitady an'le izy. Misy izy tonga dia mahazaka ray ohatra izao dia mahazaka ray ohatra izao fa tsy haiky loha ao anatiny hoe mety vidy tsy rayray ve ny ankizy aloha tsy maintsy hoe rayray le izy fa na olon-dehibe tonga de ray ohatra zao. Raha amin'ny akapobeany a de ny vitagasy indray zao ny tian'ny olona le vita sinoa fa izy mora amin'ny mpampiasa aloha zay hoe ankizy zao de hivitana ndray aman-dreny a tsy malafo mihoatra ny folo zay fa raha mipaka maro dia mba misimisy kely le majinijinika zany tombony amin'le vitagasy zany a. Io zao raha aminay na tsy lafo ary io dia mipirinao foana dia indraindray misy mitady foana io a dia manao hoanina ohatra ataony dekoration ana fety izay ny tombony ho anay mpivarotra mateza kokoa dia plisk izay koa ny olona efa tsy manam-bola amin'ilay sinotsony. Tsy misy fiovana amin'ny ankabe ny firafitry ny fanamariana ny 25 jona ho an'ity fankalazana ny 350 taonany ity. Nanomboka ho malo no napetraka ny lapiazo eny Nosy andraisana ny podium izay hanomboka amin'ny 20 jona izao. Toerana maro hafa eto andrenivohitra tahaka ny eny Analakely manoloana ny lapan'ny tanàna sy ny eny Betongolo ihany koa no anamariany io herinandro mialohany 25 jona io. Ny 25 jona no andefasana ny afomanga eny Nosy. Afomanga mahatratra hatrany amin'ny 28 sy 800 arivo baoritra no fantatra fanafarany fitondram-panjakana alefa amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena. Fa mian-danja ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara no firoborobon'ny teknolojia amin'izao fotoana toy ny Facebook sy ny TikTok. Ireo no mahazo vahana fa lasa fahazarana sisa ny fianarana ho an'ny ankamaroan'ny mpianatra ankehitriny. Tokony ampinatosika sy amafisina araka izany ity sehatra ity mba hamerenana indray ny lanja ny fanabeazana sy fampianarana eto Madagasikara. Isan'ny miezaka anatratra izay tanjony izay ny High Project mitady ny fomba rehetra ahafan'ny ankizy mampivelatra ny fahaizana. Voatatery ny anarabaroso sy doda rajarinjato mba hahafahan'ny ankizy mpianatra izay fototra iray afaka anandratra avy ny fanabeazana sy ny fampianarana eto Madagasikara. Manampitosika azy ireo ny tetika asan'ny I Project Kinga Show, karazana fifaninanana natokana ho an'ny ankizy folo hatramin'ny 13 taona amoahany izy ireo ny fahaizany manokana sy entiny mampiveratra izany. Hita ho mian-danja vokatry ny firoboroboan'ny teknôlôjia ny fanabeazana amin'izao fotoana izao izay no antony ity tetika asa ity. Amin'izao génération efa hitantsika izao ny TikTok sy ny tariny tena malaza dia le raha momba n'la compétition Kinga Show indray a i incité ankizy maro hianatra satria anaprofo ny Kinga Show fa afaka mamiratra ianao zany, tsy voatery amin'ny lafiny hira, tsy voatery amin'ny lafiny dia fa afaka mamiratra ianao a nefa ny ataon-dohanao ny ampiasainao tsy mifidy hoe raha tsy tarena tsara tarena tsara feo fa vao miary iansite any ankizy be mihitsy satria rehefa ratsy feo ianao dia ratsy feo foana fa rehefa raha te ahay ianao afaka mianatra de mahay. Ankoatra izay tsy voatery ho fialamboly fotsiny ihany no afaka ampiasaina ny teknôlôjia ankehitriny efa misy ny fampitana fianarana amin'ny alalan'ny internet. Manampy ireo mpianatra tsy afaka miditra an-tsekoly na maniry anamafy ny fahaizany ihany koa. Efa misy taranja maromaro afaka atolotry ny I Project ho an'ireo mpianatra eny amin'ny kolezy sy ny lise mahakasika izany amin'izao fotoana izao. Tanjonay ihany dia hoe ao daholo ny klasy rehetra hatramin'ny terminal fa amin'izao fotoana izao aloha ny lise sy ny kolezy no tena enjehanay. Automatise daholo ny fomba fampianarana anatin'ny le plateforme izany. Ohatra fotsiny hoe
Misy lesona zao eo momba ny géométrie ohatra, de rehefa manao an'le géométrie le ankizy de évaluer le plateforme automatique ny fahaizan'le ankizy de miproposer cours mifanaraka amin'izay le plateforme. De tsy izay fotsiny fa mahazo rapport automatique makany amin'ny ray aman-dreny le mandefa rapport automatique makany amin'ny ray aman-dreny le plateforme ohatra fotsiny hoe te ho fantatra ray aman-dreny hoe adiny firy ny zanako noho ny anatra androany na hoe iza daholo ny lesona mbola tsy ny de tonga de hitany eo avokoa zay zavatra rehetrarehetra zay. Marina fa amin'ny alahady 25 jona izao no anomboka ny fifanitsanana voalohany ho an'ireo izay maniry ny andray anjara amin'ny Kinga Show. Vao ny fanatanjahantena taranja karate ny farana omaly ny fampivondronana fahadimy an'ireo karateka malagasy anomana ny lalao nosy. Mpikatroka karate misa 6-70 menada avy amin'ny faritra manerana nosy no nivondrona tao anatin'ny efatra andro. Mbola isy ny fampivondronana fahaenina farany amin'ny fiandohan'ny volana jolay izao, melohany hitrehana ny lalao nosy izay moana karateka misa 13 hiady ireo medaly misa 5. Tato baovao eo amin'ny tsara ny oty andre miaramanana. Karateka misa 6-70 menada avy amin'ny faritra maro manerana nosy no navondrona tena Madagasikara espace bypass no mika nalaka misy teo ka hatramin'ny omaly. Fampivondronana fahadimy anomanana ny lalao nosy izay ampiantranontsika ny 23 aogositra ka hatramin'ny 3 septambra izao. Mpanazatra enina amin'ny rahalahy ny ampy an'ilay frantsay sy any Georges no nitantana izany. Samy nanomeny tao amin'ny avy reto atleta reto ary tena hita fa tena efa niakatra avo dia avo ilay fahaiza manao. Zany zavatra zany dia ho toizantsika foana satria mbola misy roa volana mahery kely ny lalaon'ny nosy, koa tsy hijanona intsony ny fanazaran-tena zany an'ireto atletantsika ireto. Mbola izy fampivondronana fahaenina farany ny 6 ka hatramin'ny 9 jolay izao izay amoana karateka misy 13 hiatrika ny lalaon'ny nosy. Medaly volamena 13 hiadiana amin'ny karate ka nampanantena ireo mpikatroka malagasy fa tsy avoaka amin'ny Madagasikara ireo. Fahavononana misy foana ary tsy maintsy ampiakarinao foana ny fahavononana isaky ny regroupement, tsy maintsy matanjaka ny saina ary vonina hatrany izay hanome ny tsara indrindra mba ty aminay ary ny voninay pirenena. Mila manome 100% fotsiny fa 1000% dia efa miomana psikolozikement zay fizikement manome ny maksimum ty aminay satria ilay izy voninay pirenena dia tena hoe mameny aty anatinay rehetrarehetra zany zay manomanana an'le jodesiny ity. Ampahafantarina fa hoena mikianja mitafina katso no izoran'ny fananana eo anivon'ny karate do manitry ny lalaon'ny nosy hiaraka amin'ny taranja tenisy amin'ny olona tabatra. Fa ny faranao omaly ny etsika salon maison et déco nanambara ho afa-po ireo mpampiranty misehitra amin'ny tontolon'ny tany, ny trano, ny fanaka ary ny haingotrano sy maro samihafa. Afa-po koa ireo mpitsidika izay tonga marobe tao anatin'ny roa andro. Afa-po koa ny kanal 7 events mpikarakara izay manome fotoana antsika sahady amin'ny etsika faly fa malagasy eny ampilaja ampifilo ny alakamisy zoma ary sabotsy izao. Tady baovao. Nanana roa andro ny valamparana nanehona sy ny varotany ro asatanany sy ny asany ireo orinasa sy olontsotra ary fikambanana misehitra amin'ny tontolon'ny tany, trano, fanaka ary haingotrano. Ny 7-80 jona teo tena amin'ny hôtela Ivandry nanitra ny etsika salon maison et déco. Salon nafinaritra aloha e, nafinaritra betabe ny olona resy lahatra ao nefa manao asa ao ny hoe manao réservation fotsiny, nafinaritra. Fa fahorinina ity amin'ny salon zany dia aiza no ahitana anareo? Akoatra ny salon dia ny etosy no misy anay avaratsena itosy 200 metra miala amin'ny poste itosy. Tena nafinaritra satria be olona be efa mila tsoaraka ary ny olona zao tongety dia nafinaritra ny salon tamin'ny salon zany aiza mety ahitana anareo? Ny siègenay moa zany eny amin'ny eny anosy zany cité galoa numéro 16 zany fasan'ny Salim hôtel anosy iny dia ao ambadika ao zay. Salon aloha hoanay manokana dia mety be ny tena plus hoe tena hoe ny intéressen'ny olona manokana zany dia resaka boiserie fa naiza anaty zany nandeha ihany ny salon canapé d'angle nany ihanyna fa tsy ny livrena teto ilay izy fa mbola miandry kely le olona ny livrena azy fa ho anay manokana olo zany dia nety ho anay manokana na dia hoe somary nanginginakely ary dia nety ho anay manokana.
fa aorina ety dia aiza nahitana anareo? Aorina neto a dia Andranomena nahitananay, Andranomena immeuble Corona Plaza. Raha hiakatra ho any Ambohipao ianao a dia parti gauche mba alohan'ny hiditra ho any amin'ny loterianina. Afa-po aloha nandritry ny salon maison et déco satria maro ireo olona tonga nitsidika ny trano evanay a. Manarak'izay tena hoe nahitana karazana client maro isan-karazany tety a, izay tena hoe afa-po ihany koa par rapport amin'ny tolotra rehetrarehetra izay natolotra tety, mankasitra ka mpikarakara. Ankoatra ny eto amin'ny salon maison et déco a, dia afaka mitsidika ny bureau anay nareo a, na eny Mianjarivo ambanidi a, na eny Akadilalana Tsimbazaza, na eny amin'ny Master Imo eny Tsakaviro. Nafinaritra ny salon fa nahitanay visibilité be, dia nahitanay opportunité hoe azona contrat sy ohatran'izany amin'ny zavatra ataonay décoration métal filaire. De nafinaritra be fa be olona le izy, de ny olona zany a mandalo a, de aveo verina mihitsy zareo manontany hoe afaka mandray commande sy ohatran'izany. Ankoatrany ity dia aiza nahitana anareo? Zay zany mbola tsy manana showroom fa manana atelier zay, de amin'ny carte visite anay misy ny contact anay ihany koa amin'ny Facebook zay afaka contactena foana. Tarbino anarany ny Facebook anay. Numéro de téléphone 0340 80 595 74, any afaka hicontactena anay. Nafinaritra ny salon satria maro ny mpitsidika, maro ny olona liana, de akasitrahana ny mpanjifa izay nandalo teto amin'ny stand maison de rêve a, de amin'ny herinandro zay de efa anomboka natanteraka ny trano nareo ho an'izay nikomandy teto anivonay. Ho an'ireo izay mbola tsy afaka nandalo teto amin'ny salon a, dia aza misalasala miantso ny numéro 0 34 74 704 29, na manantona anay a eny Ambohipo anankiray. Raha ohatra hoe somary lavitra anao a ny Ambohipo a, dia afaka manantona anao mivantana ihany koa ny teknisianina eo anivon'ny maison de rêve. De misy point de rendez-vous ihany kokoa eo amin'ny immeuble Bourdon Tsaralalàna zany a, fa maka rendez-vous kosa rehefa andalo hoany zany miantso an'ilay laharana notononoko teo. Tonga maro koa ireo mpitsidika sy mpanjifa nandritra ireo roa andro ireo, ka maro ny faly fa efa mahavita zavatra tsara isika malagasy. Afa-po izy ireo amin'ny ankapobeny. Zaho moa sambany mihitsy ny aho vao nandeha, fa tena misy zavatra vita gasy tsara mihitsy, tena tsara. Zaho moa tsy mipetraka eto fa mandalo. Na ohatra izay reny ohatrany hoe ny vita amin'ny hazo, vita ny jardaina, ny meuble ohatran'izany. Tena efa momba ny décoration lejevona le maro rara, tena efa mahafinaritra be mihitsy ny vitatsika gasy. Tena tsara noho ny vita vahiny a, tena tereniko zany. Ary ny vidiny a, vidiny tena ao tsara mihitsy, sady ny antsika tsina tena le qualité tsara ny hazo, de tena mivoaka tsara le zavatra. Ie, fandriana de meuble de décor na maison tena intéressant be amiko. Afa-po zany ianao? Ia, afa-po. Ny fanormaly ny antsika salon maison et déco karakarain'ny Canal 7 Events, etsika natokana ho an'ireo misehatra amin'ny tontolon'ny tany, trano, fanaka ary haingon-trano. Tena hoe mankasitra ka feno mpiara-miasa ny partenaire ny sponsor raha tsy ilaza isika fa tsy ny ao amin'ny Novateur Master Imo zay hoe nanana trano efa lehibe izy tety ankasitrahana feno ihany koa ny CREM zay anisan'ny partenaire ny tietsika maison et déco ity. Tao amin'izy ireo nafahana nahitan'izany hoe rehefa manjifa tany a, dia manana fahafahana mankany Dubai ianao. Ankoatra ihany koa dia maro dia maro namaly ny antso atsika mpampiranty a, tena mankasitra ka feno. Mety hoe misy ny indrikely tena tsefatsefany teny fa tsy ataontsika sakan'izany, tsy hidirantsika amin'ny diany manaraka indray a ho an'ny salon maison et déco. Atao parafilaza nefa tena hoe mankasitraka feno ihany koa atsika mpitsidika rehetra, ho atsika tonga namaly ny antso, na ho an'ny omaly, na ho an'ny titolandro ny alahaty. Maro ianareo ny tonga, maro ny afa-po, dia mankasitraka. Ary nisany nampiavaka ny tiandiany anankiray an'ity ihany koa moa dia nisy ny fisariana nahazontsika salon, nahazontsika ihany koa fahafahana manao plan de maison maimaimpona. Nandray devis nareo an, dia ankasitrahanareo olona anankiroa tsara vitana ireo.
eo. Ni etsika manaraka dia fampafantarana anao sahady fa eny amin'ny plaza ampefolo indray tsika mifanome fotoana ho an'ny faharoa amby roapolo, fa telo amby roapolo ary ny faefatra amby roapolo ny volana Jona. Mazava loatra ao anatin'ny etsika falifa malagasy izany a, ary ao hatrany ary ny etsika iranao amin'ny kanal 7 Ivantsa fa tsy ho diso anjary ianao. Nisy moa fizarana loka ho an'ireo mpitsidika izay tsara vita na omaly. Ireto avy izy ireo: nahazo ny salon complet avy tamin'ny Okada iandro finoana Razafindratsima, ary ny nara Veloarson kosa no nahazo ny loka étude de devis et plan mitentina 10 metry ariary avy tamin'ny maison de rêve. Ny vaovao ny fanatanjahantena no amboatsika ty tapany fahatelo ity indray. Pejy ny fanatanjahantena: taranja baolina kitra voatazon'ny Barea Madagasikara adisala samitsy ny tokony kintana maintin'ny Ghana, izay nahitana an'ireo mpilalao ankalaza sy mila ravinahitra any amin'ireo kloba vaventy any Eropa, izay indray vonaneo endry talohana finahitra sy indrindra ireo mpilalao malagasy teo ambany fitaria mpanazatra vaovao Rororokotondrabe. Lalao iray sisa anafika any Angola dia tapitra ny fanitsana iatrehana ankanina. Efa tamin'ny andro fahefatra isika no nihintsana tatitry ny vaovao. Ry zareo ganiana no nafika voalohany ary nidongino mihitsy ny faritra ny tanyntsika. Imbetsaka koa zareo no nanana okazion tsara, saingy mbola nahay ny aro tena tsara Rinina Mpiantsatokazo, Sirmetanira, Boyer, Berajo ary Dadafaravotilarana. Nanampitosika azy ireo ry Andopro, Badio ary Jaina Taofonikanja. Navita valim-panafiana tsirairay isika saingy natahorana trany, ary mailo mihitsy ry Joseph Aido Vodilaran'ny Ghana izay mila ravinahitra amin'ny Celta Vigo Espagne. Nezaka ny tanja mihitsy ny kitana mainty niaraka amin'ireo mpilalao ankalaza mila ravinahitra amin'ny kloba vaventy any Eropa: Jordan Ayew amin'ny Crystal Palace, Partey Arsenal FC, Yamarte Leicester FC, Paintil any Belgique, ary André Ayew kapiteny izay efa niverinany lao tanindrazana. Tsy nampoizin'izy ireo ny zava-bita malagasy, izay indray vao nahita endry talohana finaritra toy ireny omaly ireny natao amin'ny Barea, na teo amin'ny fiarovantena na tany amin'ny fanafiana. Na dia niezaka ny aro tena koa azy isika, ady sala rahateo ny tanjona apetraka amin'ny mpanazatra. Iny zavavita amiko izy asa miraisaka travaux collectif ho an'ny staff, ho an'ny olona rehetra, ho an'ny mpilalao. Mena ihany za fa tsy afeno somary misy fatahorana kely tamin'ny ireo sao dia efa mibronze mpianeko eo dia sao dia misy mpanola maty fa tombon-davatra iny olona eo an-dalam-panamboarana andrenoarina dia an-dalam-panamboarana tsika tsaraka miteny mihitsy hoefa tsara resy fanjavafidi hoe tsy resy anao. Tsy nitsahatra ny orakoraka nampahirindreo mahery fony ireo mpijery izay tonga marobe tena amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina ao Malitakariva. Tsikitsiky sy aravonany azy ireo rehefa nody. Fa hiverina amin'ny tontolon'ny fampianarana antsika ny iverinany tokony atao amin'ny faritra ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa indray ireo mpiasa mivondrona ao anatin'ny sindikan'ny mpiasa ny maraina teo. Tonga tena toerana nyravina izany mpitanao filaminana ka olona roa no voasambotra vokatra izany. Nanamafy ireo mpanao fitakiana fa folo izay no efa nisy fampiresahana teo aminy sy ministera mahakasika ny tsy fitoviany tamin'ny karama raisany samy mpiasa sy ny famadiana ireo mpiasa ny fitoerana ho tafiditra ao anatin'ny tetim-polan-kapobeny. Nambara ministra ny fampianarana ambony kosa nefa fa mbola fangatahana no nataony ireo mpiasa ireo fa tsy izony velively. Rina fa nirososy doda raha tsaranjato. Tahaka izao hita amin'ny sary izao ny zava-nisy tetsy amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ny maraina teo. Nifanehitra tao an-tokotanin'ny ministera ireo mpiasan'ny sindika sy ny mpitandro ny filaminana ka olona roa no voasambotra nandritra izany. Nambara ho nanakorotana ny faritry ny ministera ireo mpiasa nivondrona ao anatin'ny sindika. Tsy ampiambitra azy ireo tsy hanao ny fitakiana nefa ny antso izay tahaka izao raha ny nambarany. Efa folo volana raha teo no niandry izy ireo ary efa imbaly no nisy ny fifampiresahana saingy tsy nahita ambaliny izany. Avatra mampalahelo a, ato anatin'ny ansentin'ny ministera izahay a, taony mpitany filaminana indray a no manakorotana zahay a mitaky ampilaminana. Zay ny zavatra mampalahelo. Ato anatin'ny domaine ministera zahay, domaine privé ty a, inona ny idirana ato? Ny atao hoe trouble amin'ny ordre public de manaka an-dalana ny velana araky ny ordonnance 60-104 mahay lalàna atsika manao n'ity zavatra ty. Milaza ry zareo fa ny mpanao baka hanao quarantaine voelingelina ono, io zao ny lalana mangadangadana be a homenan'le olona reo. Ty zany hafatra
Ho tsika vahoaka malagasy, manjaka ny jadona eto. Atao anaovana hetraketraka ny mpiasa ny enseignement supérieur eto raha mitahaky ny zoany. Ary ny olona ny eritreretina hitandro ny filaminana indray a no mitondra ny korontana. Rehefa nomeny lehibe ato baiko. Mbola fangatahana nefa no nataondreto mpiasa mivondrona anaty syndika ireto fa tsy azo lazaina ho fitakiana hoy kosa ny nambarany ministra ny ariva teo. Tsy mbola voafaritra ho isan'ny zo tokony hositrahan'ireo mpiasa mivondrona ao anatin'ny syndika mantsy io nanaovana fitakiana io. Misy didim-panjakana mazava ihany koa mamaritra ny famaliana ny fitakiana nataondreo mpiasa mpanjakana sasantsasany fa tsy ny faharetana ny asa no anasokajiana izany hoy hatrany ny fanazavana. Manana zo ankalalahana anao fangatahana ny rehetra. Tsy ekena kosa nefa ny fandrahonana ny mpiasa sy ny famoahana ny mpiasa ny anaty biraony tahaka ny nitranga teto anivon'ny ministera androany maraina hoy hatrany ny fanazavan'ny ministra. Voafehy ny lalàna avokoa ny rehetra ary samy tokony hanaja izany hoy hatrany ny fanazavana. Nomarian'ny ministra ihany koa fa tsy mbola afaka mampiditra io fangatahana io ho anatin'ny tetibola amin'n'ity taona ity ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiasa. Vao ny trangam-piarahamonina mialohany idirantsika mireo maresaka iraisam-pirenena, miantso ministra ny fitsarana anaraka akaiky ny raharaha makasika ny fitoriana miisa telo napetraky ny olontsotra nanampina ny lalan'ny mponina eny amin'ny fokontany iray eny Ampasapito. Nisy olombavam-boaka na ivra olodinina no tapenany tompontany manamorona ny lalana moa ny ampahan-dalana izay vao namboana ao amin'ny fokon'olona. Ny toy androany ny hetsika ireo mangataka namerenina amin'ny laoniny ampahan-dalana ampiasaina sy anohizana ny fanamboarana izay mbola tsy vita. Nanatanteraka hetsika androany ny mponina teny Ampasapito makasika ny nampiatoa ny fitsarana ny asa fanamboaran-dalana eny antoerana. Olontsotra tompona trano an-dalam-panorenana eny amin'n'ity tanàna ity no nitory ny tsy mahara-dalàna ny asa fanamboaran-dalana tsy lavitra azy ary nahazo rariny teny amin'ny fitsarana ka voaterina tsahatra ny fanamboarana taorian'izay. Olontsotra izay raha ny fantatra ihany koa dia fianakaviana manana maha izy azy eo amin'ny sehatra politika eto Madagasikara. Anareo vahoaka aza matonaka hoe famigatsika onana amono anareo mbola vieikôblegozetara io ny fitoriana azy dia mbola misy fitoriana koa naria dia aloha andehana onkety. Miantso anao aka matoa filohan'ny fitsarana mahagatonga voalohany, miantso anao aka matoa procureura, miantso anao aka matoa ministry ny fitsarana. Ireo vahoaka rehetrareo niaraka voaka nybokiboky tany fadimy zay azo lazaina fa aty amintsika nyfokosy eto a no hoany amin'ny tribonaly raha misy didy hafahafa eo. Tsy mbola nahity zay hatramin'izay fo teto Madagasikara ka olona inakana hoe amboarina lalana any aminy dia sakanana raza asamboarina. Manana zoko a ifitotrano, manana zoko a andeha amin'ny lalana fa tsy fialonana andraolodinina akory no anapenana lalam-bahoaka. Tsy matahotra ny famille fonkatsika onana zany ny depute raolodinina. Taorian'io dia fitoriana miisa telo no napetraka ho an'ilay tompontrano isareo nametraka fitoriana ny mponina sy ny solombam-bahoaka na ivra olodinina. Ny sabotsy lasa teo no efa nisy ny savorivory dia tia Ampasapito rehefa nikiry anohy ny fisokafany lalana ireo mponina araka ny fanazavan'izy ireo. Ankoatra ny fanamboarana mantsy dia misy lalana voatapina ihany koa mampanahirana ny fifamezivezena eo aminy. Fa hitanareo ilay lalana mihitsy aminay fa fefon'ilay tafitaolona be izany ilay lalana. I lalana iny efa tsanona tany na tany efa te tompoka ilalana io. Mampalahelo anao zany a rehefa misy maty aminay dia atsangana fatiny voaka eo amin'ny lalana io. Zareo ilay tompony tafitaolona be maitsomaitso io dia efa nanao fitaraina zay tany amin'ny fokontany a tsisy resaka nitaraina indray zao amin'izao hoe ilay taolona io a efa kely ohatra zao sisa mihitsy ao nyfarafarana ana ijerany akitsika dia mahita tsarinareo na lalana ary itsofoka ao aminay a raha mitondra zavatra hoe lehibebe ohatra zao zay dia efa tsy mbeo nlelakela tsana. Eny anivo ny fitsarana ireo fitoriana ireo ny fianakaviana tompon'ilay trano manamorona ny lalana ihany koa dia efa nanambara ny itondra fanazavana mahakasika ity raharaha ity. Any Grèce natratra vala amin'ny 70 farafahakely ny ronamony ainy vokatry ny filentehan'ny samboray nitondra mpitsoponenana ny angy avy ao Libia nahazo ny ranomasimbe mediterane ny alarobia lasa teo. Manoloana izany olona mahery ny 200 nidina an-dalambe tena akaiky ny seranan-tsambo mpire any Atena omaly
naneo ny atezirany manoloana ny tandrevaka izay nasetitry ny mpiambiny sistany tao Grèce sy ny orinasa Frontex izay miandraikitra sistany io. Raha araka ny hevitr'izy ireo dia tokony ho avotra avokoa ireo olona ireo saingy tsy ampy ny fanaisana andraikitra avy amin'ny orinasa io. Toana ny firenan-kambina moa izany fanahiana izany. Raha tsy ivina dia nalarobia lasa teo no nisy filentena sambo iray tao amin'ny ranomasin'ny Peloponèse any Grèce ka namoizana hain'olona misy 70 sy naverezan'olona 100 maro. Mpitsopinena ny angy avy ao Libia ireo olona nodimandry ireo raha araka ny fantatra. Manakiana mafy ny mpiadidiny sisytany ao Grèce manoloana izao ny firenena mikambana. Voalaza fa efa adiny 50 talohan'ny trangany loza no naray antso vonjy avy amin'ny sambo ny orinasa Frontex ary efa natsinjo avy lavitra azy io ihany koa ireo mpiasa ny seranan-tsambo. Nanam-potoana namonjena ny an'ireo olona maro arak'izany ireo tompony andraikitra ireo. Rehefa nao dia adina mikasika izany ireto fara dia namaly fa tsy nanaiky ho vonjena ireo olona tanatin'io sambo io satria nikasa ny azon' Italia fa tsy Grèce. Tsy mitombona nefa izany fanehoan-kevitra izany ho niraka avy amin'ny firenena mikambana Vincent Cochetel izay mitarika amin'ny fanadihadiana. Mifanohitra amin'ny lalana firenena mikambana mikasika ny fiarovana ireo mpitsoponena ny zava-nitranga. Nidina an-dalambe naneho ny atezerany ireo vahoaka tany an-toerana noho ny fahatarany fanaisana fepetra avy amin'ny Frontex amina tonga io ary ahina ho ninina natao izany raha araka ny hevitra izy ireo. Nisy ny jorovolombelona mihitsy tamin'ireo olona izay avotra fa namporisiana ivily lalana ny sambo. Nisy ny jorovolombelona mihitsy tamin'ireo olona izay avotra fa namporisiana ivily lalana ny sambo nitondra azy ireo fa tsy noraisina ny tanana rehefa nanaitra ny momba ny loza. Mitoetra ny fanadidiana mba hahafantarana marina mahakasika izany. Ankilan'izay, fantatra fa olona miisa 57 eo eo no tsy hita popoka hatramin'izao noho io loza ny ranomasina io. Any Mayotte kosa mitohy ny hetsika fandravana ireo toeram-ponenana fanorenana tsy ara-dalàna any an-toerana. Taorian'ny fandravana ireo toeram-ponenana maro tany Talus 2 niroso tamin'ny fandravana ny tany Barakani koa androany ireo mpitandro ny filaminana. Mpitsoponena avy any Comore moa ny ankamaroan'ireo mponina izay sahirana ara-pivelomana avokoa raha araka ny fampitam-baovao. Fanampanazavana. Nanomboka androany ny fandrodanana ireo tanàna tsy nazona fahazon-dalana any amin'ny tanànany Barakani, kaomina ny avaratra tsinanany Mayotte. Mpitsoponenana avy any Comore ny ankamaroan'ireo olona monina amin'izany, zandary misy 80 no miambina ity toerana ity hatramin'ny maraina teo. Efa nisy ny fandefasany manam-pahefana frantsay mpitandro filaminana tany an-toerana tamin'ny volana aprily lasa teo mba hanala ireo olona mbola misiviziry amin'ny fanorenana toeram-ponenana ao amin'ny toerana io ihany. Fitaovana samihafa toy ny tafitrano, fitaovan-dakozia sy karazana plastika efa tsy miasa intsony no nanamboarana ireo trano ireo. Misy 20 ireo fianakaviana monina ao amin'ity tanàna ity araka ny fampitam-baovao. Amin'ny herinandro ho avy izao no fantatra fa hananganana toerana fanadiovan-drano eo amin'ilay toerana antony tsy maintsy alàny ireo mponina ireo. Ankilany, toerana fitosamihafa no namoahan'ny prefehan'ny an-toerana adidy fandravahana vokatry ny tsy fanarandalàna izay ihany, izanyizany eo amin'ny tanànany Petite Terre sy Amouro. Toeram-ponenana miisa 250 kosa no efa rava tany Talus 2 tamin'ny faraparan'ny volana May lasa teo, ity farany izay toerana betsaka bidonville indrindra any Mayotte. Ary ny farany tena farany dia ny finavinany toetry ny andro ho an'ny rampitso ao anatin'ny meteo. Dia tsika ary hijery avy hatrany izany atombontsika amin'ny tapany avaratry ny nosy homaloko any andro amin'ny faritra Isava ifandimbinao na somasoandro amin'ny faritry Diana. Faritany Mahajanga ibalika masoandro any Melaky, Sofia, Betsiboka ankoatra ny Boeny izay homaloka ny andro. Faritany Tomasina ibalika masoandro amin'ireo faritra telo any an-toerana. Ho any eto Antananarivo dia voalaza fa hibalika ihany koa masoandro amin'ireo faritra efatra na dia somary ambanimbany any Maripana. Torak'izany koa ny faritany Fianarantsoa hibalika ny masoandro amin'ny faritany iray manontolo ary ny farany faritany Toliary hibalika ihany koa masoandro amin'ireo faritra efatra misy any an-toerana. Tapitretreto ny fiarahantsika tompoko mendrika mandra-peona izay ho amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Batimax! Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin.
et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Monte plus, misem tirun maros usaftianan. Monte plus. Même après la cuisson. Excellent. Et régalez-vous. Spaghetti Primo, nouvelle recette, vous présente le JT. Matezatol la manul chanau irouenta na azwant kasi murendinjawam tolondulé galvabac tuil siam amlux refizetiavanoaz. Matezatol wamni fanurena na marcha si matez amni vidin tenanra. Un café sans gilet pot en tirni. Ananas, orange, menthe, cocktail, arni energy drink, lepo, nana que ça mange. Enrobé d'un fin chocolat, Bonbon rempli d'émotions. Bonbon.